manatitra ny araba tomboky lasy sy tomboky vavy tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampalalam-bovon'ny MBS ianao amin'izao alina izao manasanao mpanajana anaraka izany hatramin'ny farany toy ny mahazatra antsika dia ny vaovao mandidina ny fifidianana sy ny voka-pifidianana no anokafana ny fotoana nivoaka tamin'ny fahanginany manoloana ny fikirakirana ny voka-pifidianana ny avy eo anivo ny KMMR na ny komity mpanohana ny marika Ravalomanana anjakan'ny kolokolo tanteraka ny fifidianana misy ny fizarana vola eo anivo ny SENI ka mahatonga ny voka-pifidianana mitarazoka ananana porofo izany hoy maître Antra Razafy Androany nandritry ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety io hariva io mangataka ny amoahana amin'ny antsipirian'ireo voka-pifidianana isaky ny birao-pifidianana ihany koa ny avy eo anivo ny KMMR mba isiany mangarahara Edena Eliasy Mathieu Prancy. Mampametra-panontaniana ny olo-pirenena ankehitriny ny fomba fiasan'ireo mpikirakira ny voka-pifidianana eo anivo ny birao mahaleotena misahana ny fifidianana na ny SENI. Mitarazoka ny famoahana izany ary tsy manaraka ny tetiandro voalaza ny lalàna. Hatreto, vao 900 ny birao fandatsaham-bato no voalaza fa voangon'izy ireo, izany hoe mandidina ny 500,000 raha toa ka mbola mahery ny 4,000 ny birao fandatsaham-bato. Misy ireo vokatra efa eo am-pelatanana, saingy tsy mbola avoakan'izy ireo. Manoloana izany dia nivoaka tamin'ny fahanginany ireo komity manohana ny kandida marika Ravalomanana no ity trangan-javatra ity. Mazava zao fa anjakan'ny kolikoly ity fifidianana filoham-pirenena ity. Misy fizarana vola ao amin'ny SENI ary ananana porofo izany hoy maître Antra Razafy Androany. Teneny aminareo mazava Androany hoe omaly ny zavatra nitranga. Nandeha be ny resaka, nandeha be ny feo, fa izay koa dia nafantatra ary nahita maso fa misy ny fizarana vola any membre SENI sy any amin'ny TVM. Hitantsika tany amin'ny tambajotra rehetrarehetra ihany iny, na tsy atao hoe manana marina manontolo voalazany tany amin'ny tambajotra rehetrarehetra tany amin'ny réseaux sociaux tany dia izay kosa tena mahafantatra na ny olona nanolotra vola sy ny toloranandreo ary dia ny zavatra nisy omaly dia nangorina ny entana ny TVM sy ny RNM atao amin'ny SENI. Zay tena mahagaga anay mihitsy hoe ny ampitso ny fifidianana dia tsy misy TVM sy RNM ohatra ny hatramin'izay izay mamoaka ny valim-pifidianana isaky ny ora voafetra dia efa nangorina entana ny TVM sy ny RNM. Nisy ny interpellation izay nataony candidat anay, candidat marika Ravalomanana, niantso tany amin'ny SENI izy, niantso tany amin'ny TVM izy ary niantso ihany koa ary niteny ihany koa tamin'ny ny PNUD izay tonga teto omaly. Tonga teto moa zany solitenan'ny secrétaire général Nations Unies sy ny représentante ny Nations Unies izay nampisehony an'ilay zavatra mitranga sy le proof fa indrindrandrindra zany fa ny interpellé an'ireo olona anankiroa ireo. Ny zavatra nitranga zany dia efa voorina ny etan'ny TVM sy ny RNM atao amin'ny SENI dia naverina indray asa iza namebaiko sy ny sisa fa dia naverina ny installena atao amin'ny SENI indray. Isoranay izay kanefa zay zavatra zay dia manamafy le AIA ary ny AIA tsy havanana fa manamafy ihany koa ny zavatra mitranga rehetra hoe inona marina ny tiana hiaviana, inona ny konokononina amin'izao fotoana zao. Misy olona mieritreritra no forcine sur forcine namboletra miaraka amin'ny firaisana tsokombakomba ny SENI sy ny TVM sy ny RNM zay teanao filazana melofa hoe olany izy dia eto moa zany zay dia hoe fampitandremana satria nampitandrina ny SENI amin'ny rehetra izay mamoaka ny voka-pifidianana rehetra dia izay indray tokoa zany mba mampitandrina ihany koa hoe sanatry mivava koa ny SENI hiditra amin'izany zavatra zany amin'izay résultat kely avoakany amin'izao tsy mino izay fa rapitso raha afaka pitso vita anao ny asany ohatra zao raha zao fomba fiasan'ny SENI hatramin'izao. Izany hoe manakina mihitsy izahay ny zavatra miseho ary milaza io koa mampafantatra ny olona rehetra amin'ny fanakorotana-tsaina misy amin'izao fotoana izao. Noho izany, mangataka amin'ny SENI izy ireo mba avoaka amin'ny antsipiriany ireo voka-pifidianana fa tsy atao amin'ny ankabeny. Ny famoahana io voka-pifidianana io amin'ny antsipiriany no porofo hitarafana ny fisian'ny mangarahara ary arovana ihany koa ny safidim-bahoaka. Ny zavatra misy hatramin'izao tsy ahitantsika mihitsy amin'ny sitiny SENI hoe bureau de vote hiatarina hoe valim-pifidianana isaky ny birao-pifidianana tsy ahitantsika zany fa tonga dia bambaray. Inona ny eo ambadika izay? Zay no antom-pisian'ny SENI zay mamoaka ny valim-pifidianana tamin'ny bureau de vote anankiray ny antony
rehefa tonga ao amin'izay ny daholo ny vampifidianana rehetra ny dernier pli zany moa zany hoe fitoandro alohany aorinany azahoany valim-pifidianana afara ny dernier pli senia dia mamoaka ny résultat provisoire dia 2 andro aorinan'izay no anaovana ny recours any amin'ny HCC anaovana ny fitoriana mikasika an'ireo zavatra tsy mety zany na kianina ka raha tsy hita isaky ny bureau de vote io sarotra be no miteny zany. Ho an'ny ato amin'ny fohy be ny KMMR manokana izay ao anatin'ny fanangonana sy ny fikirakarana ny voka-pifidianana dia mandidina ny 4,2 alina ireo birao-pifidianana efa nahazona vokatra, izany hoe efa mahery ny 10 isan-jato. Efa nisy ny vokatra vao marina navoakan'izy ireo nanomboka ny arivan'ny 7 novambra teo. Amintsika miteny zao efa mamoaka ny any amin'ny hafany mahita résultat hafa zay tsy mitovy amin'ny PV voarainay eto ary zay afaka miteny fa ny PV voarainay eto rehefa hitanefa tsy mety dia tonga dia apetraka ay daholo fa ny PV zay marina kosa tsisy kianina dia heverinay fa marina satria zay ny lalàna misy hoe ny PV apelantanana rehetra manana droit-ny daholo ny candidat rehetra PV mitovy milanja daholo reo tsy misy hoe ty original fa original daholo izy rehetrarehetra PV original ny eto apelantananay eto zay no tiany ampafantarina rehetra zany hoe okare ai-pireneny ty zavatra ty marina fa samyny mamy vola ho an'ny hafa fa aza atao ohatran'izao ty firenena ty. Androany nitsidika ireo efitrano fikirakirana ny voka-pifidianana sy ireo fitaovana ary fomba rehetra ampiasaina amin'izany teto amin'ny fohy be ny KMMR ireo mpanao gazety taoriny ny valan-dresaka ny fanaovana. Fa makasika ny fisaorana ataon'ny candidat Marc Ravalomanana izay saika ho tanterahana rahampitso etsy Ambohijatovo kosa dia ahembotra amin'ny fotoana manaraka mba ho fitandrona ny filaminana. Efa misady mantsy ireo mikonokonona ny anakorotana sy anararaotra ity fiaonana ity. Mandeha ny resaka fa misy mitady anararaotra andoro-orinasa, andrim-panjakana sy toerana maro samihafa mba hanosora-potaka sy hanamelohana ny candidat Marc Ravalomanana. Nofoanana araka izany ny fiaonana rahampitso sabotsy ary hembotra amin'ny fotoana manaraka. Toy izao ary ny fanampim-panazavana entin'ny talian'ny fampelezan-kevitra avy eo anivon'ny KMMR Andriamatoa Tseheno Arisoa Rabenja. Ny amin'ny sabotsy zany rehefa noenona ny valitenin'ny préfet dia nanome izy nanao accord de principe izy fa nametraka aina izy hoe asio fandaminana ary ataovy ny fiarovana ny filaminam-bahoaka dia rehefa mifampidinika ny ekipa dia hoe aleo ahembotra fa tsy hazakazahana fa ny fisaoran'ny président anyvoaka malagasy tamin'ny fahatongavana be dia be naneo ny safidiny dia ngeza be ho anay ka raha ataontsika hoe mihembotra kely azy io tsy ho adinonay ny saotra nyvoaka malagasy. Nitondra fanamarinana kosa momba ny voka-pifidianana nivoaka tao amin'ny boriboritany fahadimy eto Antananarivo androany ny mpiandraikitra ny KMMR eto Analamanga no mariany tamin'izany fa misy ny tsy maro-potitra ireny voka-pifidianana miparitaka ireny. Arahantsika avy hatrany ny fanampim-panazavana. Nanamafy ny talian'ny fampelezan-kevitra ny candidat larina fahadimy amby roapolo Marc Ravalomanana eto Analamanga ny kolonely Faustin Andriambahoaka fa diso ny voka-pifidianana tao amin'ny boriboritany fahadimy navoaka ny Haino Manjery tsy miankina iray omaly ariva. Ilaina araka izany ny fandanjalanjana sy ny fanaporofona ary tsy fitonglanana manoloana ny famoahana ny voka-pifidianana ato ireny. Araka ny hitanay tokotra no omaly dia misy Haino Manjery rahavavy zay tsy miankina laza fa ny candidat rezy dia mitarika ny amin'ny resaka boriboritany fahadimy. Io le zavatra mampisavorovoro an-tsaina maoka satria ny zavatra tena izy dia miandro ny zavatra tokony ho lazain'ny CNI sy ny HCC fa raha izay koa ilaza ankehitriny dia mety ampisavorovoro an-tsain'olona izy fa afaka manamafy zay fa ny zavatra ataonay sy ny zavatra misy teny toerana dia mitarika lavitra ny candidat fahadimy amby roapolo miolika amin'ny 7
ary everinay fa raha ivoaka ny résultat officiel dia tsy io vaovao mivilana ny taritana atao anatin'ny aina manjery io no izy fa ny candidat fahadimy amby roapolo amin'ny boriboritany fahadimy dia manano maizy azy tokoa ary mitarika lavitra dia lavitra koa ny vahoaka tany boriboritany fahadimy zay manara-maso akaiky ny fivoahany ny voka-pifidianana ankehitriny dia afaka mena toko fa mandresy ny fahadimy amby roapolo. raha ny nambarany hatrany dia ary fomba ny fitaovana anangonana ny vokatra ao amin'ny QG na ny foibe KMMR Belair eny Ampandrana. Ary fomba tokoa zany ny fomba fanangonana ny voka-pifidianana ary malaky dia malaky fa tsy miloana ohatra ny hitantsika ankehitriny eo amin'ny lafiny ara-panjakana koa everinay fa ny vokatra eto aminay dia efa manakaikikaiky ny tena izy ary azo jerena ny azo marino zany fa tsy miteniteny foana koa ny kasikasy zany satria miasa na ny hélicoptera miasa ny ordinateur miasa dodotolo reo zavatra rehetrarehetra teknôlôjia vaovao zay natokana ho ampiasaina amin'izany fanangonana ny voka-pifidianana sy famoahana ny atao hoe résultat provisoire na ny vokatra mbola provisoire. nanentana ny vahoaka trano kosa ny talehan'ny fampelezan-kevitra eto Analamanga ny colonel Faustin Andrembahoaka ny amin'ny tokony fitoniana miaraka amin'ny fiandrasana ny vokatra feno avoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ny seni na ny vahomeram-pirenena mahaleo tena mikirakira ny fifidianana. Tokony ataony ny vahoaka mahandro ny famoahan'ny seni sy ny ACC ny voka-pifidianana reo no amara-tonga-panjakana ny ikeny lalàna ankehitriny amoaka azy ary afarako dia afarako ny reo candidat sasany tsy teniteny foana ka amoaka na vaovao mivilana ohatran'ireny satria lasa voizina ara-politika na ataontsika hoe guerre médiatique indray ty zavatra tika dia zay zavatra rehetrarehetra hitahita nanina ny anaovana paipaika rehetrarehetra dia anaparitaka ary entina anaporontanana ny saim-bahoaka ny tena fototra le izy satria efa safidy ankalalahnsika dia matoka fa hivoaka araky ny rariny sy nitsiny sy ny tena izy ny voka-pifidianana zay andrasantsika. eo amin'izay lafy ny fifidianana izay hatrany dia tsy nahenona feo firy ny fanjakana tsy ny nilaza ny faneho-kevitra ihany koa tamin'ity androany ity nefa dia niantso ho amin'ny fitoniana ny filoha-mpanjakana Rivo Rakotovao ary koa amin'izay misalasala manoloana ny famoahana ny voka-pifidianana dia azon'izy ireo atao ny manao fitarainana tsy fotoana ny korotana izao ho hatrany ny tenany satria tsy misy manana tombontsoa amin'izany ary ny vahoaka trano no sorona arahantsika ny fanampanazavana etiny Jessica Miray sy Manora Andremalala. Tsy nahenona faneho-kevitra firy ny fanjakana taorian'ny fifidianana indrindra fa taorian'ny famoahana vonjimaiky ny vokatra. Tamin'ity androany ity kosa niantso amin'ny fitoniana ny filohampanjakana Rivo Rakotovao ary raha misy manana fanamariana na manana fitarainana dia tokony hametraka izany any amin'ny tompon'andraikitra mahefa. Tsy tokony hiverina intsony ny krizy ho hatrany izy satria tsy misy manana tombontsoa amin'izany ary ny vahoaka trano no lasibatra. Samy manana ny zony ary anatin'ny fepetra afahana efa fantatra zany raha ohatra misy olona mieritreritra fa na ny toko mieritreritra fa manana fanakianana izy dia zoany zany fa anatin'ny fanarahan-dalàna zay fotsiny ilay izy fa tsisy manahirana fanjakana zany satria izay indrindra no efa hoe misy ny recours efa anatin'ny fepetrana iraisantsika zany tsisy manadiso na manameloko an'izany fa dia ny fitsarana mahefa no anamarina na anadiso izay mieritreritra fa voasoso ny zony na misy zavatra tsekeny tao anatin'ilay izy. Roa andro tao arian'ny fifidianana efa misy ny vokatra vonjimaiky avy amin'ny seni dia naneho hevitra ihany koa ny filohampanjakana manoloana izany. Rehefa manao baolina ianao dia aleo tsy manao mihitsy rehefa mieritreritra fa ho resy fa rehefa resy ambony terrain ianao dia resy ka atahoana moa zany fa ny hoe miaiasa ady ianao fa sao dia zao tsy dia tsara zany raha fijeriko azy. Tsara trano ny mampatsiahy
fa tsy mbola avoaka-pifidianana feno akory no avoakany seni amin'izao. Raha ny vaovao voarainay farany tokony tamin'ny 900 teo dia 7,5 izany hoe 7,7 isanjato amin'ny birao fandatsaham-bato 2,5 no mbola voarainy seni. Mila atony hatrany izany isika miandry ary koa aoka isika ho samy mpanaramaso. Fa vondrona anisan'ny manaramaso ny fifidianana eto Madagasikara ny SADC. Mpanaramaso 3 avy amin'ny SADC no naparitaka tamin'ny faritra 10 teto Madagasikara. Nanao tatitra izy ireo araka izany tamin'ity androany ity mikasika izay fanaramaso natao nandritra ny fifidianana izay. Miabo avokoa ny tatitra tao anatin'ny fanambarana toy ny filaminana teo aloha mandritra ary taorian'ny fandatsaham-bato. Makasitraka ny seni sy ny vahoaka malagasy izy ireo araka izany satria voaja ny lalàna raha ny tatitra avy eo amin'ny SADC hatrany. Harantsika ary ny fanadidiny Jessica Miray sy Manora Andriamalala. Vondrona iraisam-pirenena niara-niasa tamin'ny Madagasikara ny SADC tamin'ny fanarahamaso ny fifidianana ho filoham-pirenena ny 7 Novambra lasa teo. Mpanaramaso manodidina ny 3,5 no naparitaka tamin'ny faritra 10 manerana ny nosy. Avy amin'izay fanarahamaso izay araka izany no nisintonan'izy ireo ny tatitra mikasika ny fizotra ny fifidianana. Ny lamina sy voaja tsara ny lalàna tao aloha nandritra ary tao aorian'ny fifidianana. Misy ihany kosa nefa ny tokony ho hatsaraina toy ny mikasika ny lisitry ny mpifidy sy ny fampianarana ny mpifidy. Ireto farany izay niteraka olana maro teto amin'ny firenena. Saingy raha ny SADC hatrany dia efa tsara ny ezaka. Il est clair que l'idéal serait d'avoir le plus rapidement des résultats. On sait que la période d'attente des résultats peut susciter des réactions qui ne vont pas dans le bon sens. Mais si la CENI et la Haute Cour constitutionnelle sont bien conscientes de cela, elles œuvrent pour aller le plus vite possible. Mais la précipitation n'est pas non plus quelque chose d'adéquat. Donc on a privilégié au sein de la CENI et de la Haute Cour un travail sérieux, un travail de minutie, de qualité, pour ne pas commettre d'erreurs. Et vous savez comme moi que les difficultés techniques et matérielles, l'étendue de la République de Madagascar font en sorte que ça prend un certain temps. Et donc c'est pour ça qu'on rappelle aux candidats d'être patients, de ne pas faire d'annonces prématurées qui ne vont pas dans le sens de la sérénité. Nous avons des organismes en qui nous avons confiance, la CENI et la Haute Cour constitutionnelle, qui font un travail de qualité. Donc on demande simplement à l'OIF qu'on soit patient, mais qu'on essaye, dans la mesure du possible, notamment pour les prochaines échéances électorales, de mettre en place une procédure qui permette de gagner un petit peu du temps, mais tout en conservant la qualité, évidemment, du travail irréprochable qui est attendu par ces organismes. Raha ny tatitra avy amin'ny SADC ity ihany araka izany dia nilamina ny fizotra ny fifidianana filoham-pirenena 2024. Maneho fankasitrahana ny gouvernemanta malagasy sy ny vahoaka araka izany ny SADC. Mbola isy hatrany moa ny tatitra farany izay ho avoakan'izy ireo afaka 70 andro manomboka amin'ity andro androany ity. Lafim-baovao hafa kosa indray ny tsy fampin'ny foto-drafitrasa ny faratsy ny fonjy eto amintsika dia taratry ny tsy fanajana ny zon'olombelona. Saiky ny akamaroan'ny fonjy eto amintsika nefa dia ratsy sy mihoatra avo valo eny na sivy eny mihitsy ny olona ao anatiny raha nitatitry ny fanadihadiana nataony Amnesty International miaraka avokoa hatramin'ny zaza tsy ampy taona. Nisy araka izany tamin'ity androany ity ny fanokanana birao fitsarana mikasika ny ankizy tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana Anosy. Teny antoerana ny namana Jessica Miray sy Manora Andriamalala. Lafiny iray hitarafana ny tsy fanajana ny zon'olombelona ny fiainan'ny voafonjy ato amintsika. Eo ny fahatereny sy ny fahalotony, fa eo ihany koa ny tsy fijerena ny fahasalamana sy ny sakafo. Anisan'ny miaina izay ihany koa ny zaza voafonja ary ny 20% amin'ny zaza 13 hatramin'ny 17 taona voatazona amponja dia tsy mbola nandalo fitsarana avokoa. Tsy mbola misy ihany koa ny fitsarana manokana hitsarana ny ankizy ato amintsika. Olana ho an'ny fitsarana eto Madagasikara ihany koa matetika ny tsy fananana toerana fitahirizana antota taratasy any kaveriny ankamaroany. Eo araka izany no manomboka mipetraka ny ahiahin'ny olom-pirenena eo amin'ny fitsarana.
izay mahatonga ny firoboroboan'ny fitsaram-bahoaka. Tapaka ve ny fitokizan'ny vahoaka ny fitondram-panjakana ny fitsarana ka mahatonga azy indraindray manao zavatra mamofady ka manao fitsarana ny fitsaram-bahoaka maro raha mahatonga misy fa tsy fiteny akory zany ny fitsaram-bahoaka zany tany mibaroza tany tsisy fanjakana zany kanefa tokony mampieritreritra atsika tsy manome rariny an'izany itsika na resakoana fa tokony hampieritreritra atsika kosa nefa hoe ahoana ny anatsarana an'izany fifampitokisana zany satria nameny fahefana ianao hitsara azy tsy maintsy atokisana ianao zany fa raha mbola misy kely ny ayany aminao hoe sanatria avoko mety hiangatra ianao dia mivaza fifampitokisana ary zay nefa tsy ho vitan'ny fahaiza manao fotsiny olona manana maizy azy daholo matolasa fitsara sy ny miara-miasa tao anatin'ity farafaransa ty ministera ty fa mila fitondran-tena mendrika azo alaintara mba hahatonga an'ilay olona anina fitokisana atsika menakafy. Ho fanatsarana ny asan'ny fitsarana ary ko ho fanajana ihany koa ny zon'ny ankizy dia notokanana tamin'ity androany ity ny trano izay manana rihana roa ho birao ny fitsarana mahakasika ny ankizy sy ny tahiry ny antota-taratasy arabarotra tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana Anosy. Naharitra efa-bolana moa ny nananganana ity trano fitsarana mikasika ny ankizy ity. Alohan'ny ametrahako ny veloma dia ampatsahivina trano isika rehetra ny tokantrano fa dia tsy hisy izany ilay fiaonany kandida Marc Ravalomanana mpanarady azy rahampitso izay nokasaina tao eny Ambohijatovo fa hemotra kosa amin'ny fotoana manaraka izay mamety azy dia izay ihany koa ary ny fotoanantsika ho amin'ny androany mametraka ny veloma mandram-piaona ary manome fotoananao amin'ny rapitso toy izao indray. Veloma tompoko.